Amin'ny Président ny club aleo angamba ny ajanona hatreo satria misy stratégie ataon'ireo firenena hafa ezahany zareo vidina daholo ny joueur atsika, dia aleo zany hojerevantsika ny fomba hoe ahoana ny tsy hivarotantsika an'ireo joueur atsika fa ataontsika izay hitazomana an'izy ireo eto Madagasikara mba hahafahana mahazo vokatra tsaratsara kokoa amin'ny fifaninanana manaraka. Mety sa tsy mety? Satria teo zao dia tadiavin'i Seychelles vidina 100 000 dollars. Aa aleo fa zany mividy an'izy ireo dia mijanona eto izy ireo fa rehefa totrany any ivelany iny. Jerevan'ny Algérie satria mety hanao finale amin'ny Algérien tsika ny manaraka, dia tonga dia vidiny zareo indray te mahay aty amintsika mba tsy halasantsika lavitra. Zay teneniko hoe misy fandinihana lalina ao ataontsika ampivarotana amin'ireny joueur atsika ireny. Marina sa tsy marina? Dia zao ary ny amaranantsika anazy dia tsotra. Ka be ozatra zay tsy manana afa-tsy ny tsikera ka zay tsy manao Facebook dia tsy afaka mamaly, fa zao zay zaho mba mamaly président, dia hoy zaho hoe raha hoe andefa hanao evasanina ny olona marary, ny cataracte sy ny mason'ny mpanohatra aloha alefa any voaloha etoana hoe zay vao miverina eto aho mandefa ny zavatra any. Marina sa tsy marina? Mihoatra ny 200 000, 200 000 anisan'ny salle de classe ahafahana mandray mpianatra naorintsika. Lehibe zany, goavana zany, ary fanamby lehibe tsy eto Madagasikara ihany fa anisan'ny fanamby lehibe aty amin'ny continent africain mihitsy. Hoe zay ny teneniko hoe misy ny fampandrosoana hita maso, misy ny fampandrosoana misy fiantraikany vatana ho an'ny vahoaka, fa raha ny fampianarana no lazaina dia anisan'ny nanao dingana goavana Madagasikara ka asiantsika tehaka mafy be mihitsy izany ezaka nataontsika izany, tompolahy, tompovavy. Zany a, za tsy tia an'izany. Za ankasitraka tompoko. Dikan'izay fantatrareo ihany fa mbola betsaka ny zavatra atao eto satria dia efa lasa ohatran'ny tanàna mandroso. Indroa sahady zay ianao no nitokana EPP teto a. Ity kosa aloha dia raitra dia raitra, ramatoa minisitra, tena ohatran'ny any tsy haiko. Voavaly ivelany miaraka amin'ny Barea fa tsisy ohatr'izao any. Ny anankiray faharoa, efa tanàna mandroso be hatramin'ny tantananao dia niova Andoranofotsy ka dia ankasitrahanay. Ity no tena nangatahako andraisana fitenenana tamin'ny protocole teo. Izay mahavita azy eto amin'ny commune Andorafotsy eto. Marina izany sa tsy marina? Mihetsika tehaka izy e! Isika rehetra olom-boafidy mpanolotsaina any amin'ny fokontany, tsy adino ny mpisehatra rehetra any amin'ny sy resaka fahasalamana. Ao ihany koa ianareo ray aman-dreny am-panahy izay tazako manatrika izao fotoana izao, tompokolahy sy tompokovavy. Andriamatoa Filoha, faly ihany tena tonga eto satria tsy hita moa e, ny olona zany nanao an'le sekoly a, dia mpanjabiraby, monsieur le président, tena betsaka. Ary aleo tsorina fa indraindray ny sasany aminay somary taitaitra ihany fa ahoana marina e, dia hoy izy zay somary atao ta hoe calme fotsiny fa miaraka amin'ny président Rajoelina izay natomboka, tompokolahy sy tompokovavy, tsy maintsy vaky. Atsika betsaka ny miala tsiny aho tompoko fa tsy maintsy miresaka kely aty amin'ny maha solombavambahoaka moa. Ny filoha Rajoelina izany koa manana ny vahoaka miaraka aminy fa tsy hoe raha tsy miteny ny sasany dia ny sasany no be vava. Miala tsiny tompoko satria misy ireo efa nitantana teto amin'ny firenena maro dia maro izay rahantsika nahita fa mahasahy miteny amintsika fa nanadino amin'ny resaka fampianarana izany. Mahasahy miteny fa tsy mbola nisy olona navita fotodrafitrasa maro amin'ny resaka fampianarana ankoatran'izao filoha Andry Rajoelina izao miaraka amin'ny praiminisitra sy ny mambran'ny governemanta ao. Ramatoa minisitra, dia fantatrareo ilay milantolanto iny ny firesany ao izay. Dia ny ahy tiako tenenina amintsika fotsiny dia izao: ho antsika mpiara-dia, ho antsika vahoaka, za miteny aminareo ohatran'ny tamin'ny Barea ireo satria Barea ao anatin'ny combat ny ahitantsika fandresena, ary izay no tena mamy. Marina izany sa tsy marina? Tsika tsy maintsy tafita miaraka amin'ny filoha Andry Rajoelina, fa ny sasan'izany anie teny amintsika efa teo ihany ny tondro e, fa tsy hitako ny. Ny sasany moa tany any andraikitry ny lehibe mpanohatra izay solombavambahoaka niaraka taminay manome lesona azao fitondrana izao na ny filoha mivantana mihitsy dia hoy aho Ratsivahindra inona moa no mba nataonao tamin'ilay vola amin'ilay siady ireny izay azo lazaina fa kely fa rehefa anaovana zavatra dia mahavita be da be dia ianao ve mieritreritra ny hitondra firenena? Azafady tompoko. Marina izany sa tsy marina? Dia izay no teneniko amintsika, calme fotsiny tsika hiaraka amin'ny président. Makany makany io. Ao sa tsy ao? Dia ny resaka fampianarana président dia misaotra anareo aho amin'ny maha solombavambahoaka, misolo tena ny ray aman-dreny, ny mpianatra fa tena maro ny fotodrafitrasa izay nataonao teto amin'ity distrikan'Atsimondrano ity. Andao rangahy mena bravo mafy be a! Mafimafy e! Tsy nasiana fiangarana ny fametrahana fotodrafitrasa eto a! Miaraka amin'ny Andriamatoa Praiminisitra koa moa ianao vao miteny hoe zao! Mandeha, atao io, Atsimondrano. Ramatoa Minisitra, izay isaorana be dia be Monsieur le Président, ny antsika tsy hoe mandokandoka fa rehefa mety Président dia mety e! Za tena mahita fa tena mety ilay Ramatoa Minisitra satria dia tamin'ny fotoana niarahana izay, maro dia maro ny fotodrafitrasa nasiana natao teto ary tanterany avokoa. Te afo mafy be izy. Resaka mpampianatra efa any amin'ny Ay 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 ay. Mandeha io resaka mpampianatra efa fantatrao Ramatoa Minisitra. Ombako manana kosa Monsieur le Président ny fisaorana an'i Pasteur Dolly izay nampiantrano an'i Misy ny ankizy teto miaraka amin'ny zanany Betty izay izy le mpihira iny no nikarakara an'ireto mpianatra ireto. Ny tiako hatongavana Président dia marina ny tenin'ny ben'ny tanàna teo fa tsy nisy fandavana na kely ary tamin'izany Pasteur izany io izy io satria raha tadidinao izy le mpiaraka mivavaka amintsika tao amin'ny Palais tamin'ny tetezamita ireny. Io izy io a. Dia mankasitraka Pasteur a. Ny teneniny anah teo moa tsy afeniko fa hafatra masina koa ngamba no teneniny, ny tena koa solombavambahoaka misolo tena ny rehetra dia hoy izy hoe mba teneno président, io manko le fiangonana io, mba jereo hoe inona hono ze azo atao amle fiangonana, tsy valim-pitia zany président fa fantatray kosa fa enao a dia mikarakara ny fiangonana rehetra. Dia zay lesy pasitera zay dia zay ny lava zay ny fohy mba mitia fa pasitera aleo sao lazain'ny olona fa za ko aloha zay ny lava zay ny fohy a fa dia misaotra mankasitraka tompokolahy mankasitraka tompokovavy. Wa io zany isan'andro isan'andro tsy mahalala afa-tsy ny mitsikera an'ny filohan'ny repoblika. Tsy mitsikera an'i Madagasikara na mitsikera ny gouvernement na mitsikera fa filohan'ny repoblika. Inona ary ny tsy ariny amin'le rangahy io a? Zazakely ohatran'iny a, mahita amin'ny masony, mahita hoe nisy zavatra vita. Eto amin'ny commune tsika fotsiny ary io ny hitany a. Fa olona lehibe, bokin'ozatra, tsy haiko na takon'le ozatra amin'ny maso dia tsy mahita. Dia gaga fa omentsika tehaka président, président tsy mety kivy. Andraso aloha fa mbola tsy lava be fa président maika hanao conseil des ministres. Dia nieritreritra teo aho dia teny an-dalana aho niteny hoe aleo fa rehefa hikabary aho dia zao mba handefa-trafatra an'ilay rangahy be hozatra izay tsy mahalala afa-tsy ny tsikera. Ka zay tsy manao facebook dia tsy afaka mamaly fa zao zay zaho vao mba mamaly président. Dia hoy izaho hoe raha hoe handefa hanao evasanina ny olona marary aho, Ny cataracte sy ny mason'ny mpanohatra aloha alefa any voaloha dia toa na hoe zay vao miverina eto aho mandefa ny zavatra any. Marina sa tsy marina? Dia avaly nareo mahita tsara hoe hay ve misy zavatra be dia be. Tsy mbola nahita filoha tsy araka intsony ny fitokanana. Vao teo ny minisitra nitsena azy eo zay no niteny anah minisitry ny fampianarana hoe mbola zao ny école tsy voatokana, mbola zao ny foto-javatra tsy voatokana. Fa tsika aloha mba niangarana fa tonga dia mba alefa ny antsika dia ato an-trano tsy ny tsika marina sa tsy marina? Ka io président io terrain io a nangatahana taminao tamin'ny 2 taona tamin'ny SAN tamin'ny 2023 tsika nametraka an'ity vato fototra ity. Mbola ao ilay izy natoroko ny ankizy, io no natao. Dia ity vita. Natao sa tsy natao? Fa ny olona rehetra izay mpanakihana tamin'izany an, ny 70, 80% dia efa nanao baolina teto. Dia za moa tsy omaly fa tazaniko fotsiny ery, dia mety hoe tsara ve lesy le terrain? Ah mety ao koa izy izao an. Dia mbola hitako mitaingina téléphérique koa izy. Mandeha ao Facebook hoe mitaingina téléphérique dia gaga. Ny dikan'ilay hafatry ny mpanohitra ireo an dia izao, rehefa misy zavatra hitany fa tsara ho ataon'ny président, Dia kiviny amin'ny alalan'iny Facebook iny hoe mba tsy hanao an'izy mba tsy hahavita azy. Fa soa ny filohantsika koa fa mpanao karate. N'inon'inona ataonao, rava eo foana ialahy. Ka izay no tiako tenenina hoe isika mba manome hafatra izy indraindray hoe tsika mandroso foana. Mandroso foana tsika Monsieur le maire hozy izy. Dia izay ny alainay tahaka eto Andoharanofotsy Président. Fa zay indray na inona na inona vava na inona dia valianay amin'ny asa atao. Ka zay no teny anakiray tonga ndray ty ny ray dia vao niteny vao nandresy ndray ny sary. Inona moa izy nareo vokatra azo ity? Lalaina ny antsika tany amin'ny Barea. CFA a! Fantatrareo tsara Lalaina a! Fantatrareo tsara ny gré gasy a! Fantatrareo tsara Gone a! Titulaire daholo reo, miala tsiny an'ireo président na club sasany, aoka ry zalahy. Titulaire reo telo reo. Nahafaty baolina Lalaina, nahafaty sa tsy nahafaty? Nahafaty baolina Gré, nahafaty sa tsy nahafaty? Raha nisy baolina dimy matin'ny Barea, telo matin'ny CFFA. Fa Barea reo, noho ny inona hozy izy nareo? Noho ny kianja. Tamin'ny fotoantsika Rakolona ihany no nizoerantsika teto, aoka Rakolona. Rakolona ihany no nandakadaka intelo tamin'ny tongony ankavia iny. Tonga dia nataon'ny président ohatran'ny tsy teo ny vato fototra an'ity dia vitany ohatran'ny tsy teo ny terrain. Satria mampiray ny Malagasy ny baolina kitra ary mampihavana ary ny olona miasa sy misy vokatra efa fantany tsara le rangahy io fa raha vao miasa tsara ianao, raha vao misy vokatra ianao, zay ianao vao sahy miteny. Dia raha vao miteny ianao, atao izy izy. Ary raha vao miteny ianao hoe atao, za tsy miteny hoe amin'ny 2 taona manaraka dia tanjona, ny tanjona amin'ny 2027 dia hoe hoentina mody eto amin'izay io coupe-n'ny CHAN io. Zay za tsy zay. Ka raha misy tribune, misy vestiaire, afaka mandry tsara ny grevy fa tsy may from intsony. Mitombo ny vokatra azo ary mampiakatra ny haavo teknika ny ankizy rehetra. Tsy misy tsy milalao eto na pasitera ary. Aiza ny filohan'ny FLM teo ao? Mindrana terrain amiko aho isaky ny herinandro. Manao baolina eto daholo ny pasitera. Manao baolina eto daholo ny ligue 1, ny pro ligue, ny tout efa mampiasa nefa terrain mbola tsy nisy tribune, tsy nisy vestiaire. Ka nangataka tamin'ny président tsika dia tsy haiko izay ho avaliny eo aloha fa dia efa hametraka vato fotsiny. Nisy sary tsara tarehy ry nataony hoe ohatrohatr'izao ny zavatra ho atao dia ho hitantsika eo ny tohiny. Fa dia nankasitraka président, ireny Dax ireny efa tato. Feli efa tato tamin'izany andro izany fa niava-laonina ny filohana club tamin'ny talent formation tamin'izany izay mba ny ry député Ratsivahiny sy ry gouverneur Rasoamaromaka fa zalahy kivikivy dia nialaala dia za sisa niaraka tamin'ity tamin'izany ry Dax ry teto daholo tsy hoe tamin'ity a fa niaraka tamin'izany baolina kitra izany dia mahafinaritra satria niody ventiny ny rano natsakaina. Dia zay vokatra azo zay no nahafaly ny vahoaka rehetra aty. Tety aminay tsisy fantatra tsony ny taky bilany n'inona, tsy teny tsy voateny tsony le lalana kely ratsy tsy namboarin'ny Tota fa dia mety izy na na inona na inona iny rehetra rehetra iny nibatan'ny Tota daholo, tsy fantatra tsony hoe na ahoana na ahoana fa dia nandresy Barea. Dia hoy za hoe tokony alefa haingana ny fifidianana mba lany indray ary raha afaka Izay izay no izy président, tsy haiko ny tsy hankasitraka an'ireto filohana club. Ao nga nareo filohana club namako a, satria mba mandroso kely eto nareo hita ny tava fa tsy rehefa avy eo nareo vao mitabataba. Reny zao ry Falalamanga, président na ligue, FC Rouge, Fosa Junior, Disciple, maromaro ry zareo fa sarotsarokenatra nefa rehefa tsy tenenina tezitra be. Sitraka no atao amin'ireny Andriamatoa Filoha satria raha tsy misy ny championnat izay ataonay ao anatin'ireny misy 12 ny club izay manao ny PFL. Misy ny eto, misy ny etsy amin'ny Elgeco, misy ny any amin'ny faritra rehetra rehetra, dia ireny no nalain'ny fédération hanaovana an'izay championnat izay nahafahantsika nahazo an'ireny vokatra ireny. Ny angatahana aminao, tsy mangataka n'inon'inona izay fa izao hoe arovy ataontsika miakatra kely le lavoletan'ny ny avoletan'ny fifaninanana amin'io championnat de Madagascar io. Io PFL io. Alao aloha alefantsika tsikelikely, 2 taona tsika ho any amin'ny 2027 a, ny promesse-nay, ny tanjony apetrakay aminao dia zao hoe tsy maintsy mody eto ny coupe. Tsisy mihemotra izany intsony eo fa zao ampiakarintsika kely ny haavon'ny fifaninanana, ny any ivelany any. Taiza teto ambonin'ny tany, teto amin'ny Madagasikara no mbola nisy hoe nahazo trano. Nanofy ny vadin'ireo joueur ireo a! Dia za zao isaky ny le 5 a, six sept eo efa tonga mandondona ao vadin'i Gone haka hofantrano. Fa nahazo an'le baoritra be tany amin'ny président mbola tsy tonga izy hatramin'ny androany. Ireo président-na club ireo no miantoka ny hofantrano, miantoka ny sakafo, miantoka ny fanafody, miantoka ny zavatra rehetra rehetra teo. Izay ny azy a, somary nampalahelo kely an'ny filohana club. Tsy hoe omena villa a, zay ara manome fa ny anay mety hoe hofantrano fa le sitraka zay ka, ny misitraka an'ireo de le prime kely mba asiana prize money koa ny championnat eto Madagasikara, angatahanay manokana aminao mihitsy zay Andriamatoa Filoha, Andriamatoa Minisitra, ampiakarana mba tsy hanao baolim-pokontany intsony zalahy. Ny olana anie de zao e. Manao baolina izy ny lahady ato amin'ny PFL fa ny sabotsy izy mandeha manao baolim-pokontany dia mahazo 75 000 hohaniny any alahady na hanangonany any hofantrano na hanangonany any ny écolage-njanany na ohatrohatran'izay dia tsy misy performance azo mihitsy. Ary ny tena nahazahoantsika an'io vokatra io ny fivondronana mialoha. Izany hoe raha mivondrona mialoha izany ireo amin'ny taona iray manaraka, efa misy soso-kevitra maromaro any Andriamatoa Filoha fa ho lava ny kabary. Raha hoe izay no atao fa ny tena hevitra dia ny hoe ampiakarina ny lanjan'ilay fifaninanana ahafahan'ny ankizy manana performance tsara sy hiady tsara satria notaritinao tamin'ny fanomezana zavatra farany tsara ireny izay tsy nisy tao anatin'ny, za tsy hiteny intsony ny 60 taona fa 100 taona angambany ny hoe mpilalao baolina kitra teto sady nahazo trano no nahazo ny zavatra rehetrarehetra izay ilainy, zavatra ngeza be izany, secret. Rehefa tany izay dia nanontany, za nivorivory hoe inona no angatahana président, mbola vao demi finaliste fa mbola tsy tafakatra finale, dia niteny an-dry zalahy aza mangata-bola amin'ny président fa fantatro tsara izy zany dia azo an'iny hanina iny eo laisany fa iny tsy mahazo zavatra ohatran'izao, samy fetsifetsy eo. Fa zao a, tany angatahana, fa raha vao tany ny angatahana laisany mino aho fa tena fantatro président zany na zao zao, ka aza tafakatra final, zavatra tsy nampoizina iny, betsaka no nitomany fa ianao tsy nahita, ary nitomany aho satria tena fanomezana ngeza be ho an'ny bandy kely ireny zavatra ireny, vao may zahay eto Andoharanofotsy a, mahazo terrain manokana. Dia fenonana daholo ny ben'ny tanàna, any aminay sa atao vokontany na ohatr'izany fa ny eto aloha aleo andeha amin'ity terrain ity fa ity tena angady indray dia alao aloha ity ny atao anay. Mankasitraka anareo ben'ny tanàna rehetra lavolavo, misy avy any Manjakandriana ao an, misy avy aty Atsimondrano. Mankasitraka anareo be dia be. Lava be ny teniko président fa raha miresaka aminao na adiny iray na adiny roa sasany ara resaka baolina tsy lany ny zavatra tiana ho atao ka dia mankasitraka. Mankatelina Andriamanitra manankarem-pahasoavana hamaly fitia anao aho ny ataonao amin'ity commune malalanay ity sy ny ataonao amin'ny baolina kitra manokana eto Madagasikara. Mankasitraka tompoko a, mankatelina tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Mbola misy zavatra tsy voateliko indray zao teo fa zao efa niresahako manokana tamin'ny minisitra ny resaka fampianarana dia efa io izy io jereo ary izy fa mitsiky. Tsy atao mikabary intsony fa efa lava be. Ok a! Ao sa tsy ao e? Atsangano ny tanana izay faly ary aho e! Ny ary ka tsy faly, atsanga ny ary ka tsy faly! Alefaso mankaty hoe! Alefaso mankary! Alefaso mankary! Eh, mbola lany indray aho président raha milatsaka. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.